Mpisoloky, polisin-dalitra fanta-daza ao Madagasikara, polisy mpamitaka vahoaka, polisy mpamitaka vehivavy, polisy tsy manaja olona. Manaja namana izy fa tsy hajain'ny no. Bonjour, bonsoir daholo. Alefantsika le resaka sa ahoana? Rehefa tsy mi-papoter tenisany tsy alefako. Hankalaza olona faraparany aho eto. Zay ilay fimehezako tianareo be iny le za tokony manao tantara an-tsehatra amin'i Madagasikara ary. Zay le fimehezako. Hanome laza olona faraparany isika eto. De papoteo ataovy coeur. Samy mandany crédit daholo tsika eto ka. Tsy nareo rery fa anay ihany koa. Eh oui. Ilay ongle re tsy tiako be. Tiako ilay ongle ko. Ny anahy ty tsy fausse a. Vrai. Vrai. Hitanareo? Vrai. Ny anahy tsy fausse. Raha ity fohifohy satria tapatapaka daholo ny hohako, efa manomboka lava indray izy io. Fa tsy fausse, tsisy fausse ny anahy ty. Tsisy fausse. Na ny fitombenako ara tsisy fausse na ny ray ary. Na ny couleur ny peau-ko tsisy fausse. Mazava. Tsisy fausse aty. Na ny volom-pikako ara mbola esoriko, tsisy fausse na volon-kelika na volom-pika, na ny volon-dohako, tsisy fausse. Maika fa ny ongle-ko, nenah ty ny ongle-ko naturel. Nareo mahita ny hohoko lava be reny, naturel foana reny. Haiko ny mahavita ny manao lava be de za ihany no manao anazy de kajikajiko eto. Eh oui, ohatr'izay ihany koa ny anatin'ny foko ato, tsy misy fausse na ny iray ary, ato am-poko ato, ato tsisy fausse ihany koa na ny iray ary, ary tsy mahay mitsara velatsihy. Mazava! Nareo koa akia dia mamely mafy. Non, fitombenanay tsisy fausse ka. Mamely mafy ahoana e? Ah, tsisy fausse zany akia neny ah. Henjana be zany fausse zany. Tsy metimety amin'ny fonay sy ny fanahinay zany. Bonsoir d'ici à la Polynésie française. Bonsoir neny ah. Eh oui. Raha ny fausse aty amiko rehefa za mandeha soirée dia sourcil fotsiny. Iny ihany ny apetako iny ihany. Ity mantsy ny anahy masoko kely loatra ko. Avy indray ianao zanako. Arrête mon fils. C'est pas pour toi mon cœur. Ah, on va mettre la télé. Allez, va regarder ton dinosaure. Tu veux quoi? Tu veux quoi? Père Noël? Maggie? Maggie. Vita iny ny nampanahirana. Alefantsika amin'izay ilay resaka. Vita iny ny nampanahirana tompoko. Fisaorana be vata be voalohany indrindra ho anareo rehetrarehetra avy aty amiko moa izany. Fisaorana be vata be ho anareo rehetrarehetra tamin'ny fahalasany efa voalevina tsy ho tononiko intsony ny anarana. Juste fisaorana fotsiny hatreto. Ny bandy kely koa nga na hanaiky. Na ny zanako ato akeriny eny jaloux be io, jaloux be. Ny, pardon, ny voalohan-teniko a dia tena mankasitraka be a, be da be mihitsiny a, tsy saiko ny tsy hiteny ny fisaorana ho antsika Malagasy, ho anareo artista rehetrarehetra tao Madagasikara, ary ianareo izay ny na nahatsapa sy ho anareo izay tonga nanotrona tamin'ny fahorianay mianakavy, ny fahavoazanay mianakavy, dia tena isaorana manokana ny artista izay nanao tsirambina, ny Malagasy ihany koa tsy voatanisa, na ny Malagasy tany Madagasikara na ny Malagasy taty ivelany, rehetrarehetra zany e, isaorako be da be a, tanatin'ny fanananay manjo, tanatin'iny zavatra niseho passé teo iny. Tsy asiako resaka lava be zay zavatra zay a, satria efa lasa korazana izy, efa voalevina manintsinintsy anatin'ny any amin'ny fasana ilevenany a, dia tsara levenana amin'ny maty. Zay ihany koa ho an'ny fianakaviana, satria anay zanany aty alavitra aty. Mbola azavaiko ihany, ianareo moa zany a niteny hoe hay ve ianao zanaka an'iny olona lasa iny a. Zao ny zavatra tsy hainareo, za ty olon'olon-drehetra. Za vata-tenako ty tsy ho an'ny olona anankiray fa ho an'ny olona rehetra. An'ny olona rehetra za, ary za olona tsara joro amin'ny fiainako a, masina, manan-jina ary manana ny hajako. Tsy ny fahitanareo quoi que ce soit hozy za hein, ary teneniko foana zay zavatra zay hoe mila mahitsy amin'ny fiainana, mila mandeha tsara amin'ny fiainana. Zanaka an-trano aho fa tsy ray aman-dreniko niteraka anah fa raisiko ohatry ny reniny ray niteraka anah ny fianakaviana retraretra, n'iza n'iza ato ze anaovako sosony tsara, tadidio tsara fa za ty olona tsy very mandeha za hitanareo io na aty an-tany lavitra aty ary tsy very mandeha, ary za tsy manary olona. Ary tena isaorako ankasitrahako be da be satria betsaka ny mahita ny fofôl koa ato reo fa reo mi-comprendre ny zavatra misy. Ny zavatra hi-blaguena za tsy mi-blague zany amin'ny fiainana, tsy mi-blague zany aho, mandeha lalana mahitsy foana hoa, zay mbola teneniko anareo ihany, tsy mahafanty antoka amin'ny fiainana manao zavatra tsara sy mahitsy ary honnête, correct dans la vie, honnête et correct, c'est très important ça. Ny confiance zany a, ny confiance apetraka amin'ny olona aminao sy ny confiance anananao amin'olona, tadidio a, tadidio tsara. Za tsy miaina ohatry ny fiainan'ny olona hoe ma meilleure copine na ohatr'izany hoe hamadika anah na ohatr'izany, non non non, za tsisy copine fa matoa ny olona hihavanako, matoa ny olona hanaovako soa, matoa ny olona hiraisako hina, matoa za ataon'ny olona zanaka an-trano, matoa za ataon'ny olona fianakaviana, matoa za ataon'ny olona rahavavy, matoa za ataon'ny be da be ny zavatra fototra ny ao anatiny, misy dikany. Manan-danja ny fanahako, manan-danja ny fahasoavako, manan-danja izany atao hoe mahay miara-mionona sy miara-mivelona amin'ny tena, surtout antsika en tant que hoe zany hoe Malagasy zany, ary manan-danja zany hoe olona atao hoe manam-pahendrena, manam-pahendrena, manana ny valeur amin'ny fiainana, tsy miteny za hoe manana ny hoe za rery fa matoa koa za mi-frequenter amle olona sy asian'ny olona haja ny dikany a, samy manan-kaja daholo anay, samy manana ny valeur-ny, tsy mifamotika amin'ny fiainana fa mifampitsinjo. Za hitanareo makamaka sary amin'ny artiste sy ny any io, za tsy ohatran'le olona mandeha maka j'aime amin'ny facebook ato hoe makamaka sary fotsiny, manana relation ny aty ary olona misy dikany, manana opportunité. Ary zay ny zavatra tsy fantatra anareo hoe matoa ianao asian'ny olona, matoa ianao omen'olona opportunité, matoa ianao manana asian'olona lanjany amin'ny fiainana, misy dikany. Fa tsy hoe akaka sary fotsiny kely ery dia anano ohatran'izao dia frefreko antely kely ery dia miresaka adiny iray dia miresaka 30 minutes, même pas 10 minutes na une minute, dia hoe nareo zany mpinamana, non, na hoe nareo zany mifankahazo, na hoe ohatr'izao. Non, tsy zany ny fiainana. Mila mahay miaina zay ny atao hoe fiainana. Mila mahay miaina dia hajain'ny olona ianao. Ary zay any mahatonga anahy tena hoe isaorako be da be anareo artista rehetrarehetra tanatin'ny fahavoazana, fahavoazan'ny fianakaviako, fahavoazanay, ny fahavoazako. Isaorana ary ireo manam-pahefana izay nijoro tany a Madagasikara tamin'iny fotoana fahoriana iny a, nandray anjara, na ny manam-pahefana tao Antananarivo na ny manam-pahefana tamin'ny Mahajanga. Isaorana be da be tompoko, mankasitraka, mankasitraka anatin'ny fo eran-tsaina. Ary tadidio fa isika tsirairay io a, tsy voatery izahay irery no hoe mana-manjo, fa rehefa misy ihany koa ny fahavoazanareo zahay eto tsy fantatra, mety ray, roa, telo, mety betsaka aminay no manampy antsika tsirairay avy. Ary tena isaorako be da be iny lasako razana iny nomena voninahitra tao Mahajanga, satria nanome voninahitra be da be izy iny. Anay ihany koa nanome voninahitra be da be ny tao Mahajanga, nanome voninahitra an'ireo artista tsirairay ireo. Za ange hitanareo ty ry reto aty andafrika aty, fa anontanio an'ireo artiste ireo fa manampy an'ireo na misy tsy fantatro ara ny sasany e. Ils sont étonnés même, ils ont étonné même. Zay ny zavatra tsy tsapanareo, satria nareo ty mahita ny mbola averiko ihany, ilety be teny ratsy be atao Facebook sy ohatr'izao zao zao, fa ny olona misaina, ny olona misaina hoe ty olona ty afaka arahana zavatra resahan'ity olona ty, ity olona ty misy zavatra marina ny zavatra resahan'ity olona ty. Tsy voatery ny artiste rery na mpiasam-panjakana ary c'est la même chose. Fa ianareo le Malagasy tsy mianatra le polémique sy le dondrodondrona ambadimbadika ao a, le domelina reny, le tsy nahita fahaizana sady tsy mahalala fomba no amerdika amin'ny fiainana, nareo reny a. Tsy maneva an'izany fahafinaretana izany hoe fiainana anatin'ny fihavanana malagasy izany, satria nareo reny no efa mitsoka an'le anatin'le fihavanana sy ny fitandrovana ny fihavanana sy ny fitandrovana ny atao hoe kolontsaina malagasy sy ny nareo zany efa tena sauvage, nefa mbola misy ny sauvage a, ein, fa iny zany eo masitsika ho an'ny vidéo-ako. Isaorako betsaka, ny isaorako manokana ny olona mpiara-belona, na mety mihatsara velatsihy ianao an, fa ianao mba nitsetra ihany hoe ah maniry fahasalamana, maniry fahasalamana, isaorana an'Andriamanitra, mes condoléances, tout ça, iny tsy voatery vola foana ny afenina ry reto an, fa ty hoa amin'ny maha malagasy antsika, ty. Dia isaorana be da be ianareo reny na tsy navita tamin'ny vola na tsy navita quoi que ce soit fa mba nampahery tanatin'ny fiainana. Hum? Misaotra ary ankasitrahana. Lavalava kely ny resako teo iny fa eto amin'izay tsika miditra amin'ny resaka aho. Hum? Le tena mafimafy mbola hianjadiako. Eto amin'izay tsika hiresaka an'le le tena mafimafy hianjadiako. Efa vita iny tsy hiresahako intsony anatin'izay fianakaviana, fisaorana no nataoko teo. Ny resakako eto amin'izay tompoko, ianareo ty mieritreritra hoe za mana-manjo dia za andeha hitomany eto. Hum? Na hoe. Za mana-manjo amin'ny fianakaviako sy ny fianakaviako mana-manjo, de ianareo moa zany mieritreritra hoe za tsy afaka mifalifaly amin'ny fiainako. Non, la vie continue, la vie continue. En tant que zahay mbola velona eto napetraky ny razany, la vie continue. Ah, anatin'ny misaona fa haiko ny limite ny fisaonako, ny fisaonako anatin'ny foko sy anatin'ny saiko ato. Fa ty Facebook ty, ho an'izay tsy maharaka vaovao amin'ny télé, ho an'izay tsy fantatro nina, de ato amin'ny Facebook ato no mahita ny rehetrarehetra mazava eo tsika zany, Tadidivo ny zavatra nahazo ana rehetrarehetra, tsisy adinoko a momba ny Black Nadia ho za fa vita iny, mazava, efa tsy resahana tsony. Hiditra migidro tsika ho za, Higidro be ho ankalazaiko farany eto anao baina amin'ity Facebook ty. Za ihany no mahay ny fotoanany, za mahay ny fotoanany, satria ianao miseho aza ny tay amin'ny namany. Za ihany no mahay ny fotoanany andetehako anao eto, Ankalazaiko farany anao androany. On est le combien aujourd'hui? On est le 2 zay, 2 décembre. Nareo mantsy a, satria nareo mieritreritra hoe adinodinoko ny Facebook tany ambany tany. Non, tsy zavatra adinoko na ndray ary. Eto amizay tsika, final ozy za, eto tsika. Hiditra amin'ny gidro be ankalazaiko anao za ho tononiko eto ny, satria maro be reo sipasipa le fozafoza tsy haiko n'iza, le olona tsisy betro, Andeha hanaraka anao ao io. De ho resahako eto ianao androany. Ao le makomakorelina, makomako visy, le tiatia fanafody, le tiatiatia ny anona. Io moa tsy talentany razoky io. Tsy razoky fa mbola razandry, mbola zandriko izy. Tsy razoky fa mbola razandriko. Hein? Ny hamaranako amin'ny finale an'ity mandra-patapitra ny décembre. Tsakitsako ianao tsara dia tsy mijaly mitady. Vita anie Black a! Efa niteny hoe tsakitsako ianao Black Nadia fa efa vita iny. Vita nenazy. Torinao koa amin'ny manaraka. Anao io mantsy miseho mizesta ah! Hatrany amin'ny légende. Mbola tsy niteny satria anatin'ny fahoriana, anatin'ny aina. Provoquena ihany. Rehefa ohatra ka tsisy olana amin'ity taona ity dia dikan'izany a, tsaratsara, tsaratsara. Ianao io tsy mandry aman'alina ao, tsara dia tsy mijaly mitady. Eh, ankalazaiko farapara ianao eto. Eo mantsy nareo fa iza le bandy ho anareo le tsy naharaka. Le polisin-dalitra, polisin-dalitra teneniko, iza no tsy mahafantatra an'izany problème zany ao Madagascar? Problème zany, ny polisy retraretra ireo mahay daholo momba ny tsara dia tsy mijaly mitady, na ny gendarme tout mahay daholo, hatrany amin'ny ministra esany tsy haiko n'inona anaovany hein, ka ho avy amin'ny angady sy arina amin'izay ahitanao, ho avy amin'ny angady sy ny arina amin'izay ahitanao, hi-termineko ny magouille anao. Ankalazaiko faraparany Rika. Zay. Ny suite-n'le resaka polisin-dalitra le nisoloky be anah firy millions teo iny, latsaka ny 100 millions. Ho anareo zay mijery ny page-ko any ambanimbany any hoa mahita tsara hoe ty ve le bandy. Iny de somotra be iny. Iny mantsy no niadivako tamin'ny Black Nadia ko iza no tsy mahay an'izany. Iny koa no nananaovan'i Black Nadia teo nidinginany rambo. Nihinan'ny maniny après na nifona hatrany amin'ny fanjakana. Le karma ny Black Nadia efa vita, miditra amin'ny karma ny tsara dia tsy mijaly mitady amin'izay tsika. Ao! Izy io a, ry firenena malagasy, ry polisy namany ao. Betsaka ange ny polisy namany ato manaraka anay e. Betsaka ny gendarmerie manaraka anah ato. Hatrany ambonimbony any. Zay ny tsy hainareo. Ka izy ity nafodifodiko kely teo satria tsy niresaka anazy aho. Ka ho resahako faraparany ankalazaiko eto izy. Misy dikany aho matoa miteny an'izany. Ho ankalazaiko faraparany eto satria izy io mieritreritra ny tsy ho azony ho afo mihitsy. Izy devoly be tsisy tandroka iny a, tsisy rambo. Tsy ho azony tay amin'ny namany hoe izy ny tay amin'ny namany, izy ny ra-maître. Izy ny ra-maître amin'ny Manakara, izy ny ra-maître ao amin'ny pôlipolisy ao. Ianao moa mihevitra baina fa ny polisy polisy namanamanao reo misy, tsisy tia anao reo a, magoy anao nge hehehehe. Hein? Ka zay no teneniko hoe ankalazaiko faraparany eto ianao ry polisin-dalitra. Za ty moa ataonao matao maso mena. Tsoran'ireny menako ary se a. Navoaka ny vagin vehivavy za hitanao fa tsy navoata tsy navoaka ny vatan-kazo. Ka zao, ho anareo zay faraparany any, profitez bien avec lui là, toute l'argent qu'il a. Oh, comme hoe izy zany sous brigade de mahazo ohatrinona nga volan'ny tenisany karaman'ny tenisany sous brigade eo Antananarivo? An? Raha omeko tena ry Tsaradia tsy mijaly mitady a, za eto ty afaraparany hoa no teneniko anao regleko farany compte-nao compte-nao eto amin'ny Facebook a. Mazava? Karama par mois ohatrino ny tena raha ohatra ka plus 75 € sa 70 € par mois raha ny volanay aty andafy. Ianao ty mikatramo olona, tsy mikatramo olona rery fa mikatramo vehivavy tay amin'ny namany. Efa confisqué hoa, mbola teneniko any, efa confisqué amin'ny asany izy a, inona amizay tsy paipaika ataony eo io, vola mety vola tsy hoe mety, hitanao iny quatre quatre nanaovanao location iny baina, volako nividianan'ny tena ny quatre quatre iny nefa za tsy mividy quatre quatre an'ny tena, za nefa tsy mividy quatre quatre anao. Confisqué dia lasa izy indray ny chauffeur satria hitany tsara mamay be ny afera fa haiko hatramin'ny chauffeur-ny iny, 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 iny quatre quatre raha hoentinao, hoentinao ny Tsaradia tsy haiko n'inona Antananarivo tsy haiko n'inona. Aty amiko daholo na ny tomobile na ny numéro matricule na ny chauffeur. Anao mihevitra ana fa daika, fianara tena tsy afaka, tsisy bac sady tsisy BEPC le manengotana an! Bac ko nga ho teneniko anao ety firy plus? Miseho mizesta be amizay ty Ratsaradia, tononiko tsara eto an, ankalazaiko faraparany rika. Tsara dia tsy mijaly mitady. Andana ndray nareo le vodivody endrika le makomakorelina sy ny tariny reny. Andana, jerevo tsidiho ao Facebook-ny. Mody mody anona be razoky tranquille nefa ny anatin'ny cerveau any tsy tranquille. Tadiava hono vola, tadiava vola. Satria anefanany anefanany ny olona nitory anazy. Enina ange hoa vehivavy mitory an'io lehilahy io e. Anefana ny trosa pory. Ianao no itenenako ratsy bainina. Tsy azon'ny tay amin'ny namany rika. Sud Est hono. Mamono lolo be mihitsy amin'ny Facebook. Mamono lolo. Ny katakata na ny caleçon an'ity raha tsy voavidin'ity amin'ny volan'ity amin'ny karama iray volana. Mbola fikatramoana olona ny retraretra. Hum. Misy vola hono izy, misy vola ahoana? Misy vola ahoana? Vola avy aiza? Karaman'ity raha tsy mandeha 70 € par mois mba ohatrinona moa zany 70 € raha ohatra ka misy tokoa? Hum? Mbola betsaka ary zany 70 fa raha ataoko hoe 55 € par mois ny karaman'ity anatin'ny ao. Ao amin'io polisin-dalitra io. Hum? Mamono lolo be razoky satria hoe tsy heno intsony Elia ty ny tato ho ato fa nandeha namely an'i Black tary a! Zay mantsy ny tanjona an razoky. Tay amin'ny namany izy a, ny tanjonany. Nampedivy ny azy Black Nadia. Zay ny afera maizinany. Nampedivy ny azy Black Nadia dia mody manintsinintsy izy après. Eh, de izy ary manao mamy lela be amin'ny eh, Zenab. Eh, satria za hainy fa za fa tsy any. Za tsy olona afaka ambakainy zany ah. Za ve no ambakainao? Tss. Tu peux arrêter là. Regarde ta télé. Za ve no ambakainao? Hmm? Dia mbola averiko ihany, ianareo amin'iny aigle aigle aneo iny, efa sariny efa taloha nge reny e, iny aigle izestiavana eraka amin'ny Facebook iny hoy za mbola averiko ihany tsy nenazy. Mbola an'le vehivavy nitory, mbola averiko aminareo nitory anazy io vehivavy io. Tsy ze tsy mahay mbola averiko ihany hoa, kambana amin'ny 67 hectares ao, manana manana entreprise chinoise satria manambady sinoa ny kambana amin'ny raika io de reo anatiny familial, io ny ridritiny mamy eo, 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 tonga saina amizay mantsy le vehivavy iny. Za nge hoa tsy mandainga aminareo e. Mbola mifona nanao excuse taty amiko io madame io, za miteny hoe inona moa ny hifonanao aminazy, za nge tsy niaraka taminazy e, eh, io vehivavy io efa 5 ans niaraka taminazy, na mampalahelo anah, hum, iny aigle aigle izy estiava mifatifatina clip amin'ny artiste, nareo artiste nge hoa mihinan'ny man nareo e, eh, iny moto maitsomaitso fotsifotsy tamin'ny voalohany maitsomaitso novaina orange sa rouge je sais plus. Miaingotana ange hoa nareo makamaka clip amin'io bandy io ry tsara dia tsy mijaly mitady io e! Afa baraka ange hoa nareo artiste e! Nareo tsy tonga saina amin'izany! Tsy tonga saina amin'izany nareo satria izy ity manao ze toutes les moyens ahafahany manao zavatra de en plus zavatra tsy nenazy! Fa izy amin'izany zany miseho mi-remettre hoe satria polisy. Ma manapatra ny fahefana nefa ny fahefana tsy mahaza tsy mahafantatra ny zavatra ataony de zany volombavany izy efa tsy manana droit manana ny volombava be an'iny. Nareo artiste ange ho afa-baraka après mipoaka eto ty zavatra ty. Za nge tsy mavandy aminareo artiste sasantsasany reo fa nareo tia raha reo, anareo mila bezibezy amin'ny fiainanareo, bezibezeko eto tenisany après za mihitsy mibezy anareo après a, bezibezinareo bezeko tenisany après. Za tsy hainareo ah! Tsy fantatrareo za ho za! Bezy bezeko tenisany après hehe! Anareo tsy menatra! Vorona vorona hitany hitanareo iny aigle iny tsy nenazy iny! Neny vehivavy mitory io, kepohany any, tsy hamely. Ohatry ny azon'ody le vehivavy io tsy hanina quoi que ce soit rehefa mitory ary. Hum, ny entana anatin'ny lavadrano io tsisy nenazy na ny ray ary, na ny hofantrano ary mbola le olona hafa koa mi-payer. Mbola zavatra marina ange ny teneko e. Izy mizezizezy tamin'ny katakatany ny akanjony sy ny tiariny retraretra io. Na ny entany anatin'ny lavatranony ary Ambohibao ary ara tsisy nenazy na ny ray na ny canapé na ny tapis na ny frigo na ny hehe haiko daholo ny momba anao a! Ny adiresinao nge aty aminay aty hoa e! Izy io zany mieritreritra hoe milamindamina aty fa tsisy suite intsony, ah bon tsisy suite ny nenao amizay ny final eto ny manaraka. Hein? Manana 4x4 hono izy hanaovana location tomobilanao io ato amiko ato. Hum? Iny gris gris noir tsy haiko vert vert tsy haiko n'inona iny. Hein? Ny tomobilanao fotsifotsy iny mbo naneny le madama nikatramonao ihany koa le hoe nahazo tomobile ianao de blanche blanche iny. Mbola ina nengotany koa tena amin'iny. Neny le madama anankiray zay koa. De ianao mi manipuler ny polisy rehetra rehetra eto, ianao mitay amin'ny namany, ianao mi ianao manao business, business n'inona? Fikatramoana olona? Hein? Ianao tsara dia tsy mijaly mitady. Hum? Ah, ty koa tsy ampoizinao ah. Manaingy ny gadrainao tary iny nangalaranareo vola be 50 millions. Ny ray, ny reny niteraka ny vehivavy iny ah mitsipozipozy ohatran'ny olona mampalahelo ny zavatra ataon'le bandy io ah. Hein? Izy mikatramo volan'olona ao miaraka amin'ny tsy haiko ninao a, olona hafa ary no nogadraina anaovany papier fotsiny tary dia nitoriany tonga dia niakatra tribunal tonga dia any am-ponja. Tadidio fa i Andry Rajoelina mijery an'ity a, tsy hainao ny relation anay a, sy ny famille-ko. Eh oui. Za zao miteny anao ho avoakako iny sipa kely iny vehivavy kely nikatramono ao iny. Miditra am-ponja any i le vehivavy io miditra am-ponja. Teneniko anareo mbola le 60 hectares ato no mandeha manatitra ny salakan'le vehivavy io. Tonga raika ilay le vehivavy mikany tsisy sakafo tsisy ino ino manatitra any. Fa heureusement le vehivavy tany 65 hectares aty tonga saina nahita ny videoko sy ny raha jiaby eo vao tonga saina ay tena voafitaka zany tena voafitaka. Ho anareo vehivavy zay hiditra amin'ny tsaradia tsy mijaly mitady ao ny maninareo no hohaninareo a. Midir, midir tenisany. Satria ve hoe izy polisy ary amin'ny Tsaralalàna amin'ny brigade ary? Brigade n'inona? Chauffeur ny asany eo io. Chauffeur mitondra an'ireo colonel, mitondra ny anana, nanana, azafady indrindra hoa tompoko. Olona tsy nianatra niangarana niangaran'ny vintana nefa tsy mahay tsy mahay mana manototona ny vintana. Nangarana Andriamanitra nametraka anao teo tamin'ny fiainana anao io a, fa tsy hainao ny nametraka anazy. Zany bombarde anao. Ary ianao ataoko a, ianao nge tsy tafiditra eto France e. Za aty no manao papier anao, ianao tsy ho tafiditra, midira, mafy ianao raha miditra eto France a. Hehe, eh, mafy, mandeha any amin'ny tany tsisy visa ry ty a, fa mafy ianao raha miditra eto France a. Za miteny anao an'izany. Eh, tsy vita za nametraka plainte tany Madagascar, eto France misy plainte-nao a, ianao efa ciblé, cible, ciblé. De inona ao vavany ambanimbany any? Zay ty tsy mety, na zay ty misy ala, mi, zay mahita, za mahita lalana be raha andeha andafy zany fa raha manambony moral ny drakatra. Mahita alina hono izy le moyen raha ohatra andehanana andafy zany fa aleony ihany Manakara, inona ny rain'ny maninay an'zany? Hum? Ndana ihany tenisa miaina amin'ny fotoporon'ny fiainan'ny tenisany ao. Hum? Ndana miaina amin'ny fiainananao malotoloto ao, ohatran'ny hoe araka ny tenin'le olona iny hoe mainty be fa mainty hatramin'ny tay. Tena mainty hatramin'ny tay marina ianao a. Tsara dia tsy mijaly mitady. Miseho azy mitay amina maty. Andana ry reto a! Za mihitsy miteny anareo. Andana jerevo ny Facebook ny dia andana nareo mandeha manao follower ny any. Andana mi abonné. Ny anarany, Tsaradia tsy mijaly mitady. Zay ny anarany. Eh, raha hitan'ny tenisa ny couverture anatin'ny vehivavy, ny vehivavy ny inona? Vehivavy ny fanaja, tsy haiko maninona. Fouteuse de gueule. Ah ouais. Eh oui. Polisy mbola sanana sy vendram-pory ireo miaroaro anao ireo. Ny volan'ny tena amen-tena 5 millions ireo, 10 millions, tsy haiko manina. Lany iny, nga ianao hay intsony. Miandry ny merde an'ity izy après. Za mandetika pory anao za hitanao ao io. Tsy misomonga za hitanao ao. Vitako ny mandefa razana aty an-tany lavitra aty ho an'ny olona ka maika efa handetika anao amin'ny prison amin'ny zavatra ratsy ataonao. Zala. Ah Zala, ne joue pas avec les feux avec moi. Ne joue pas les feux avec moi. Lany ny rano mangatsiaka Christelle ry Liliane. Aiza rika iny? Ao. Vita ny nampanahirana anah teo a. Miditra amin'ny tsaradia tsy mijaly mitady tsika eto, tsy tapitra ity jusqu'à tapitra ny fin du mois, mois de décembre. Hey, ato mantsy nisy an'le fotoana tamin'ny fotoana io za hoe amin'ny gidro be iny aho sy ohatr'izao ny anona de anona de misy compte fake zay. Hatramin'izao anao vavanao minanana tay amin'ny amany eny bloqueko. Ndana mandeha amin'ny compte normal ry se a! Tsy hay na izy io na olona hafa tsy fantatro. Hum? Fa nareo io tsy mandry andro aman'alina ato, miandry, miandry, miandry. Confisquer anao fa tsy miasa ary, miandry, miandry, miandry. Ny karamanao tsy mahavita ny hein. Hein. Tsy vola 100 millions ihany ny katramonao sy lokinao olona, plus que ça même. Hey! Mikarama même pas 55 euros par mois raha zoky amin'ny asany ary dia ianareo mieritreritra fa inona ny ananan'ny 4x4 sy ny ananany ihany io? Vola avy aty aminay io retsy a! Zahay ihany koa voasoloky. Dia atsy e, ay miaiky anao zay raha zoky e, ay tay amin'ny namany e, ah bon, miala aminazy io après. Miravoravoa tsara aloha. Asoriko aminazy ireo rehetra rehetra ireo. Ny hofantrano moa zany efa tsisy mandoa fa de any amin'le location ihany ny payer-ny ary, ny payer-ny ary, ny payer-ny ary, ny payer-ny ary. Quel enfoiré! Enfoiré hein! Il est vraiment enfoiré lui hein! Hein! Izy io mieritreritra milamina be. Ny pervers narcissique mantsy ohatran'io foana rehefa miaina amin'ny fiainana. Ny pervers narcissique jamais il connaisse jamais inconscient dans sa vie. Pour lui, c'est comme quoi qu'il est toujours ah je suis bien hein. Ny fikafikany mandeha manao mamy lela amin'ny tenisany sy namanamany ihany izy, ohatran'ny hoe il est sain, ohatran'ny hoe milamina be le bandy. Nefa olona tsy milamina ny amaniny, ny amaniny, olona ny amaniny mihinana ny amaniny. Fampitaditsika sy ianao tsara dia tononiko tsara hoa ankalazaiko ny anaranao jusqu'à mois de décembre. Tsa mitsakitsako nareo sy Black Nadia fa ny anazy no nandeha aloha, ny anao ny amaranako anazy eto. Ny anao ny amaranako anazy eto. Plus le karma. Ah, ny karma ange efa mandehandeha ao e, fa tsy hainareo mbola very ihany. Manambony moral fotsiny izy io hitanareo io. Manao pipa sy ny anana, manambony moral satria nieritreritra hoe za ty manam-pahoriana de hoe tsisy zavatra adiniko. Ay ay ay, oh là là e, ah là là, oh là là e. Tsy matory anjo aman-trano anao. Surtout za miverina amin'ny en direct aty. Eo amizay anao ary ny karma-nao, karma black iny teo, fany anao mafimafy. Mafimafy teneniko anao zany a. Jusqu'à ny anarako ty oa, jusqu'à ny am-pasana ny razambenao any, tsy afaka, tsy adino ny anarako. Mazava. Je suis bien gentil mais je suis très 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 grave. Ça, c'est ce que tu. Je sais pas si tu comprends ce que je veux dire. Na ianao mety mandeha amin'ny Google any koa hoe inona moa zany ty vehivavy ty ho tenenina. Mazava. Andana daholo tenisa amin'ny abonné ary amin'ny tsara dia tsy mijaly mitady ary. Any ty mpisoloky polisin-dalitra fanta-daza ao Madagasikara, polisy mpamitaka vahoaka, polisy mpamenara vehivavy, i tsara dia tsy mijaly mitady, tsy manaja olona. Manaja namana izy fa tsy hajainy no. Ndaninareo makany. Mbola teneniko ihany. Tsara dia tsy mijaly mitady. Zay ny anarany ao Facebook. Ankalazaiko tsara izy ka. Ay. Mbola ampiana ihany koa any amin'ny TikTok-ny ihany koa, c'est pareil, tsara dia tsy mijaly mitady. Ho hitanareo olona efa mahazo ny derika, efa voalely amin'ny la maso tay betro, tena zéro, Fianarana tsy misy, Tena hoe mainty hatramin'ny sorany ozy izy nambaran'le olona zay, mainty hatramin'ny tainy, sauvage, maudit, maudit de tout. Anareo zay andeha hameme service an'iny rangahy iny e. Ny maninareo nareo hidikizo. Vola very fotsiny eny tenisany a. Andeha quatre murs any iny, ampidiriko quatre murs za mihitsy no miteny ka. Mafy ianao ry bainina raha mbola mijanona ao Madagascar ao. Teneniko. Misy chapeau aminao a. Fa raha mbola zany za. Zavatra ratsy ataonao amin'ny fiainanao io, ianao tsy ambelako za, tsy ambelako anao. Ataoko ohatran'ny blaky, tsy ambelako. Ataoko ohatran'ny blaky Nadia anao, tsy ambelako. Ary ianao pire en pire, mbola pire, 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 pire. Ianao mifototra ny rehetrarehetra io, pire, pire, pire ianao. Dia fatraparo tsara ny zanaka an'ity ihany, zanaka an'ity ankapelezana rehetrarehetra any. Hafatra-paro tsara e, rehefa tsy eo papy e, dia ohatr'izao hoe, oui e, oui e, oui e. Hafatra fa tsara fatifatina tsy haiko, oui e, oui e, oui e. Surtout fianakavian'ny tena sy ny ray aman-dreny tena, dia efa asevo mionona amin'ny saina. Asaivo mihonona fa ny gagazo miandry an'ity tsy gagazo tsony. Ampafirin'ny Malagasy nampinana an'ity gagazo, tsy gagazo tsony omeko an'ity, be fitaika. Zay, mazotoa, ny maniny aho e.